Ea. Za. Raha misy nino zany? Naty? Naty nino? Zalahy e! Ino edy raha tokony namonoagna izy io? Fôtony izy mpihira, mahita tragnonany tsara isan'andro avao hosotry lasira, avy asara vary gonigony midira, magnangy maro tsara, ndre izy fa tsy mihila, hempaka, lehilahy ramavila, ary vondraka mikirakira vôla baka tsy lany, i raha misy safira, ravaka anany miramira tsy hainao aia ny ariagna. Ah! Zay olo misy vôla e, ndre tena karaha diandiagna ny alany. Marigny, teo azoko onogno zay jiaby ndre valahiny mandeha miboaka lôkara igny aharo toaka. No tsy dikany aminany, izy magnatsoaka fo bakao. Ary tsara vantara, bakô tsy matity, za tandra raiky sakara, zegny edy koa tsy izy. Tantara e, fa nakiry izy fo teo, eh za io voakarakara fô. Ary tsara fihinanana fa izy io fa tsy namagna ke, akôry atao, mboarigny fo eky fô. Fa igny edy e, hitanareo raha nandalo, izy koa izy io za tsy hikoragna raha maro fa akôry atsika e, ino kabaro, ah tsisy e, zegny edy raha marigny. Fa ko ankoatran'izegny, arigny fô. Bôko anao koa nagnara nanjary eto, aligny izy fahinanao fa mahito. Ya, za tsy agnambara vandy anao, fa izy koa olo misy raha magnena eto fito, tsisy eky. Anao mahatro raha fa mitseky, ireo raha mamôriky, tsy hainao magnano misekiseky, velon-tegnanao mihondriky, io fo marary tsaiky, ndraiky anao milefa feky. Ary izy io anao zanatany fô, fa koa vahiny apa ataondreo ino, ambelandreo fô. Anao igny fô ary gigny, za raha misy mpagnatogno, ndraikindraiky mba ty latsaka fidigny, angalanao igny vatony. Kabarinao mbo tsy vita fa antsorigny, ino mahantony? Ndeha olobe tsika fa tsy jiregny, olo magnatogno ndraiky, ya mendriky romboegny zegny. Oh, regninareo zegny e, misaotra.